Besoin d'infos? Un CIV Radio. Ny fotoana ny fampalalamba vao eto amin'ny radio antsiva no arosona tompoko lasy tompoko vavy an ialana tsindry ny fahatarana minitra vitsivitsy no ny fanomanana. Oarantsika avy hatrany erin'ny lohateny vokatry ny rotsakorana ranakotrako omaly dia nisy ny fiatonany fahatapanova herinaratra ateny ambomanambola ka natonga ny fahatapahanjiro vo tamin'ny faritra maro teto andrenivohitra sy ny manodidina omaly hoy ny teonivony orinasa jirama tsy akasika ny madagasikara kosa ilay rivodoza belala hoy hatrany ny fanampanazavana nomeny teonivony sampana ampamatatry ny toetry ny andro hitondra orana kosa nefa izany mbola itoy amin'nyity androany ity fa hitondra fanovana goavana amin'ny fampandrosoana amin'ny sivana nataon'ny filohan'ny Rajoelina tamin'ny fananganana governemanta ho kosa ny filohan'ny Anthony Mirandolona ny jeneraly Ravalomanana Richard hanao laharam-pamehana amin'ny fisian'ny fangararanona amin'ny fandraisana mpiasam-panjakana sy ny fijerenany sosialin'ny mpiasa tsy miankina kosa ny ministry ny asa sy ny asam-panjakana avaovao. Ny rongatra kosa ny fanafian-dalo mitapiadiny mahirivaika tany amin'ny fokontany Antsahamarivoza nanomboka ny faran'ny taona ka ny mitohy hatramin'izao. Nandravarava tany la réunion sy Maurice kosa ilay rivodoza belala betsaka ireo fiara difotry ny rano vokatry ny fiakaran-drano. Talata faina ambin'ny folo ny volana janoary taona efatra amby roapolo sy roa arivo manatitra ny arahaba tomboko lasy tomboko vavy ary manasantsika ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny namana Tahira Aminjatovo no mikirakira ny lafiny teknika. Ajatiana Randriamisaina no anolotra ny fampalalam-baovao. Ny lafim-baovao mahakasika ny toetry ny andro avy hatrany no anomboantsika ny vaovao amin'nyity maraina ity. Azo vanana amin'ny tapany avaratry ny nosy ny tsikoan'ny talioka hitarika rotsakorana betsaka noho ny fisian'ilay rivodoza belala ao amin'ny ranomasimbe indiana ho ny vinany sampana ampamatatry ny toetry ny andro mivoatra miandalana ao amin'ny ranomasimbe indiana moa ity rivodoza ity na dia fantatra ary fa tsy akasika ny Madagasikara fa hitondra rotsakorana kosa amin'ny faritra maro indrindra ny tapany avaratry ny nosy. Ho arahantsika eto ihany moa ny fanazavana hoentiny onivony sampana ampamatatry ny toetry ny andro makasika izay toetry ny andro sy tsy ny vokatra ity rivodoza belala any amin'ny ranomasimbe indianina ity afahana ndravarava tany amin'ny nosy la réunion sy Maurice ity rivodoza belala ity raha ny omaly satria natratratra any amin'ny 50 sy 200 kilometatra isan'ora ny tafio-drivotra izay nentiny niaraka tamin'ny rotsakorana betsaka nisy ny namony any ary betsaka ihany koa ny fotodrafitrasa izay simba ka anisan'ny fantatra moa fa maro ireo fiara izay difotry ny rano tanteraka teny amin'ny arabe vokatry ny fisiny izay rotsakorana vokatry ity rivodoza belala ity. Feo amin'izay lafim-baovao ara-tsosialy izay kosa dia nanatanteraka ny fampanantenany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tamin'ny fitsaboana ilay ramatoa antsoina hoe Viviana izay nitaraina tamin'ny filoham-pirenena noho ny aretina mahazo azy dia ny omamiadanono. Nandritra ny hetsika fizarana jiro nataon'ny filoham-pirenena teny Ankorondrano moa no nahitan'ny filoham-pirenena ity ramatoa antsoina hoe Viviana efatra amby telopolo taona izy izay tratrany izay omamiadanono izay ka nampanantena ny filoham-pirenena Andry Rajoelina fa andray an-tanana ny fitsaboana azy izy izay mbola manaraka fitsaboana etsy amin'ny hôpitaly HRA. Ny mpiara-miasa tamin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina moa no nitsidika azy tetsy amin'ny hôpitaly HRA ny omaly hiarahantsika toy izao. Zaho manasa lamba moa le vadiko mitarika sarety ny asany de noho tsy fiampiana zany de nangataka tamin'ny président zay tonga ty amin'ny hôpitaly zay a meny an'izay zavatra hoe tsy ampy aminay zay a fanafody a mety tsara daholo ny fanafody rehetrarehetra misy dokotera efa voatokana mitsabo anay ato.
dia tena mafinatra dia isorana zany amin'ny folombivady sy mpanahadia anazy zany fa tena ny fahasalamana zany amin'izao mbola somary rerajeraka kely fa efa milamina ny saina satria salama dia milamina ny saina hoe niala ilay zavatra ratsy tao anatiny ary isaorany toana ny operation akvaralia zay nanatotosany ny biopsi zay natao taminy rehefa sitrana soa izy a mbola itono ny fitsaboana anazy a dia zay ny faniriny mba dia hiasa izy satria eo amin'ny laharam-pahamehana ny andriamitafo amin'ity mandava voaty dia ny ara-tsosialy ary mitsinjany reo olona tena sahirana zay indrindra mahatonga ny tongeto mitondra n'izany fanatiny zany ary mifampiresaka matetika aminazy moa zay onivin'ny mpiara-miasa efa raha hitanana reo isany miaraka nytolona ho an'ny président iandra raha tsy hoel dia sorako manoka président safamivady a sy zay mpiara-miasa aminy a andriamanitra manankarem-pahasoavana amaly fitio anao sy ny ankohonanao a dia tonga avy avo indrindra sy amin'nytanjona irina ny président fady sy izay olona miara-miasa aminazy fa mahafinaritra ireo zavatra ataony amin'ny mpiarabelona malagasy zao fa nanomboka homaly kosa ny fifamindram-pahefana teo amin'ireo ministra vaovao sy ireo ministra teo aloha nilaza ny anao laharam-pahamehana amin'ny fisin'ny fangararany amin'ny fanadinana idirana ho mpiasam-panjakana moa ny ministry ny asa sy ny asam-panjakana Ramatoa Razakabona Anitra Fitiavana. Ho atao laharam-pahamehana ihany koa raha ny nambarany ny fijere na manokana ny sosialy ny ireo mpiasa tsy miankina na ireo mpiasa tena izany. Hiarahantsika toy izao ny fanazavan'ny ministry ny asa sy ny asam-panjakana Ramatoa Razakabona Anitra Fitiavana. Ny efa voalazako tao anatin'ny lahateny tamin'ny famindram-pitantanana teo a dia betsaka ny fanampy tsy maintsy ho tanterahana. Marina tokoa fa zanaky ny avy ato amin'ity departementy ity ny tenako malala tsara ny zava-misy ato tsy atory ny voanjo adina ho izy izy ny fitenenana. Ary nanam-potoana nandritran'izay nanatanterahako ny asako teto mandritry ny taona maro izay mijery ny tsara sy ny mety lesoka mila hatsaraina ao anatin'ny fitantanana ny departementy. Arak'izay dia maro ny fanampy tsy maintsy ho tanterahana kanefa ny tsy azo adino fa misy ihany koa ny viana izay napetraky ny filoham-pirenena dia eo ny fanavaozana fitantanana ny raharaham-panjakana izay anisan'ny goavana be. Eo ny fijerena akaiky dia tena akaiky ary atao tena laharam-pahamehana ny ataoko hoe fanadiovana ny ireny concours hiditra ho mpiasam-panjakana ireny a na ny fijerena ihany koa ny fandraisana ny mpiasam-panjakana hoentitra dia hoentitra tokoa ary fantatrareo tsara fa izahay dia membre ny gouvernement anisany anao fianianana mba hanaja ny lalàna velona ary tsy anao kolikoly ary indrindraindrindra ezaka anao zay ezaka ray amanontolo a anatsarana ny fiainany vahoaka malagasy anao zay mpiatsa akan'izay tompontsoany izay ka iny aloha no anisan'ny laharam-pahamehana dia izay fanavaozana ny fitantanan-dra raharaham-panjakana izay amin'ny alalan'ny resaka fanadiovana ny concours izy izy a fa eo ihany koa ny fanafanganana ny ireny atota taratasy atao amin'ny departementa ny asam-panjakana ireny a amin'ny alalan'ny digitalisation a efa fantatritsika izany efa betsaka koa ny efa kirakira izay atao amin'izay digitalisation izay eo ihany koa ny resaka décentralisation amin'ny traitement ana dossier toy ny resaka équivalence mba tsy siny filaharambe sy fiandrasana ary fivezivezen'ny olona avy any amin'ny faritra raha aka équivalence raha misy atota taratasy tsy maintsy karakaraina ka ilainy an'izany équivalence izany. Amin'ny resaka asa misehatra tsy miankina indray dia eo ny fanitarana ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ireo mpiasa ataontsika hoe tsy manana mpampiasa na tsy misy mpampiasa ny filaza azy moa amin'ny teny vahiny dia ny travailleurment salarié tsy maintsy laharam-pahamehana ihany koa izany satria fantatritsika fa betsaka ireo olona izay manana fidiram-bola fa fidiram-bola tena farak'izay marefo ka tsy maintsy jerena ny fiahiana ara-tsosialy ho an'izy ireo a ny fahasalaman'izy ireo a mba hahafahan'izy ireo manana fiainana faripiainana miakatra sy mivoatra ihany. Fahazotsapahitanana no tsy maintsy ho tanterahana ao anatin'ny fiarovana ny tontolo iainana hoy ny ministry ny tontolo iainana sy ny fanatroana Lonjo Vainjafy izay avy notendren'Andriamatoa
Max Fontaine nandritra ny fifamindrapahefana teo amin'ny sy ny ministra teo aloha Ramatoavina Marie Orliao Omaly. Anio ny ezaka efa nataon'ny teo aloha ny ministra vaovao ny fanazavany, na izany aza dia manana ny tetika asa manokana hoentina eo anivon'ny ministera ihany koa izy ireo, izay efa ny fampiresana tamin'ny filoham-pirenena Andrajoelina sy ny prime ministra lehibe ny governemanta Atsay Christian. Toy izao ny ampahany tamin'ny lahateny nataon'ny ministra ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainja Lovainjafy Andriamatoa Max Fontaine fanadidiny namanaingo malala Natalie. Nisy ireo tetikasa efa narosiky nandritry ny interview miaraka amin'ny Andriamatoa filohan'ny repoblika sy Andriamatoa prime ministra. Ary ireo lamin'asa narosiky eo dia ho tanterantsika mba anasoavana ny tontolo iainana sy ny vahoaka malagasy. Hiasitsika tsy maintsy manitondra vokatra asa-tsapahitanana sy vokatra tonga aingana. Efa fantantsika ny toeny fiasana ny Andriamatoa filoham-pirenena dia mila vokatra sy fietsaingana aingana. Hiara-hiasitsika ary miantso manome tanana an'izay tena ivonina sy fanome tanana ho an'ny tontolo iainana sy ho an'ny vonjin'olona ny fotony any Madagasikara. Efa samy resy lahatra daholo tsika fa ny resaka ny tontolo iainana tsy hoe resaka fambolekasy fotsiny fa mikasika akaiky ho amin'ny vahoaka malagasy. Ao anatin'ny pilier nomena filoham-pirenena misy ny ny asa sosialy dia ny ministeran'ny tontolo iainana sy fampandrosoana lovain-drafy manana andraikitra lehibe anaty izany resaka sosialy izany. Diany an'io dia hijery an'ireo dosie rehetra sy ireo tetikasa efa mandeha rehetra. Fa ny ova ho ministeran'ny foloalinda kosa ny anarana iantsona ny ministeran'ny fiarovam-pirenena teo aloha manomboka izao. Izany natao moa dia mba ho fiaramientan'ireo vondrotafika isantokony sy ny zandarimariam-pirenena eo ampanatanterana ny asan'izy ireo ny ministry ny foloalindany jeneraly Saivelo Lala Monja Delphin nandritry ny fifamindrapahefana teo amin'ny sy ny ministry ny fiarovam-pirenena teo aloha ny jeneraly Josoa Rakotoarjona Atetsy Ampahibe Omaly. Raha tsika takizao ny fanazavany fandraisam-peo ny Njaka Andriana Vonisoa. Fa dia ampiralahiana tanteraka ny natotosana ny famindram-pitantanana teo amin'ny general de corps Rakotoarjona Josoa ministry ny fiarovam-pirenena teo aloha sy ny tenako resaka ny fiovana anarana dia tsara angamba nazavaina aloha fa ny ministry ny foloalinda amin'ny foloalinda zay no anarana dia fametrahana ny lanja misimisy kokoa ny fiaramientana amin'ny sehatra hetsika anankiray sy ny fampivondronana ny hery a eto anivony a foloalinda dia eo moa nisy ny hery maromaro a zay a afaka mivondrona manatanteraka an'izany hetsika izany zay fanomezana lanja misimisy kokoa an'izay hetsika izay a amin'ny teny frantsay moa zay opérationnalisation sy modernisation inter opéralisation sy zany hoe fiarahany zandarimaria sy ny tafika ny tafika anabakabaka ny tafika andranomasina sy ny tafika an-tanety a manatanteraka ny hetsika anankiray. Hoe inona no anton'izany? Ny anton'izany dia mba ahafahana mikatsaka ny paika manakaiky ny vahoaka ary ahitana mivaingana avy hatrany amin'ny hetsika zay atao rehetra amin'ny fampandriana fahalemana zay a mampikaikaika ny vahoaka amin'izao fotoana izao. Nisy ny firaisankina eo anivon'ny tafika iray manontolo ny tanjona mba azahoana avokatra amin'ny fitarainan'ireo vahoaka sy ny marary ny vahoaka ho iatrany ny ministry ny foloalinda ny jeneraly Saivelo Lala Monja Delphin. Raha tsika toy izao
zovina koa ozy nareo ny tsara tsy aivina lay andro telo no politika fampandrosoana nataony voaloha Andry Rajoelina zay a mifantoka tatey faritra tanteraka amin'ny maolona sy ny sosialim-bahoaka ny fanomezana asany sy famoronana asany malagasy ary ny fanjakana tsara tantana lavitry ny kolokolo dia manana ny araka izany dia manana ny andraikitra sy ny paikadiny ministeran'ny foloalinda manoloana an'izay dia ny fametrahana ny paikadiny fitsinjovana mba ahafahana mijery sy mametraka fa ny foloalinda dia avy amin'ny vahoaka ary miasa ho an'ny vahoaka. Ny faharoa dia ny fametrahana ny paikadiny fandriam-pahalemana manakaiky ny vahoaka mba ahafahana manana ny filaminam-piarahamonina mirindra ary a ny paikady fametrahana ny paikady ny fanjakana tsara tantana lavitry ny kolokolo zany hoe ny asa zay ho atao sy ny andraikitra ho atao itony ivon'ny foloalinda dia ao anatin'ny mangarahara tanteraka ary amafisina ny fanaraha-maso amin'ireo a mpiantsehatra rehetra amin'ny fanarahana ny fitsipika sy ny fanatanterana ny baiko ao anatin'ny lalàna. Fa eo anivon'ny ministeran'ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa kosa dia ny fandaminana ny fitakiana matetika ataon'ireo mpianatra eny amin'ny oniversite izay miteraka fitokoana nanao anisan'ny laharam-pamena ho an'ny ministra vaovao. Ny fanatsarana ny tontolon'ny fikaroana mba hifandraiky amin'ny fampandrosoana misy eto Madagasikara ary ny ady amin'ny kolokolo sy ny fametrahana ny fanjakana tsara tantana ary ny fanafoanana ny fisian'ny diplôma osika izany. Ny fametrahana ny digitalisation amin'ny sampandraharaha rehetra ao amin'ny ministera no anisan'izay laharam-pahamehana izay hoy ny ministra Andriamatoa Razafiarison Andriamanantena arahantsika takzao ny fanazavany fandraisam-peon'ny Njaka Andrinavonisoa. Sy zavatra efatra na dimy eo no laharam-pahamehana atantsika amin'nytia departemanta izay tantaniko tia. Ny voalohany dia atantsika hoe ny resaka ady amin'ny kolokolo izay atantsika hoe efa ady efa hatrinyela izay niantsoroany Ramatoa ministra teo aloha izany ary dia nitohizanay a izany asa vita izany. Eo ihany koa ny fijerana akaiky ny olana eo amin'ny examen national baccalauréat izay hita fa somary misy lesoka madinidinika ka tsy mety fijerana akaika ny mahakasika an'izany. Ao ndraindray tsika dia misy laharam-pamehana ihany koa eo amin'ny fijerevana ny paix sosialy eo amin'ny Université de Madagascar na eo amin'ny mpampianatra zany na eo amin'ny mpianatra zany na eo amin'ireo mpandraharaha izany. Ary farany dia ny fampanjakana ny bonne gouvernance eo amin'ny fitantanana rehetra eto anivo dia ministera anankiray tia amin'ny alalan'ny resaka digitalisation zay ny laharam-pahamehantsika. Betsaka kosa ny asa vita tao anatin'ny telo taona mahery hoy ny ministra teo aloha Ramatoa Soamakoa Beatrice Irina ny itoizany izay sy ny fanatsarana raha ny anambarany arahana toy izao. Betsaka ny zavatra vita tao anatin'izay a nefa kosa maroko no mbola miandry monsieur le ministre. Eo ny fafitana an'ireo campus telo ary andalam-pafitana ny telo ary ny telo aminy kosa dia mbola vao miorina. Ny doktora natrany fonena mpianatra sivy dia vita tanteraka avokoa dia miandry fitokanana daholo ireo zavatra ireo monsieur le ministre. Sivy amin'ny fitopolo ireo professeur titulaire izay nomena promotion
dimy amby roapolo ny professeur agrégé zay navoaka ary eninjato maherikely eo amin'ny efapolo raiky amby efapolo ny recrutement zay natao nandritran'izay fotoana zay a dia misy eo amin'ny 325 indray a ny aménagement d'effectif zay notanterahana. Fa hitondra fanovana goavana eo amin'ny lafin'ny fampandrosoana eto Madagasikara kosa ny fifantenana manokana nataon'ny filoham-pirenena ireo mpikambana vaovao eo anivon'ny governement satria araka ny efa fantatra dia maro ireo dingana tsy maintsy narahana ireo mpikambana vaovao eo anivon'ny governement ny alohan'ny nanendrena azy hoy kosa ny filohan'ny antenimerandola ny jeneraly Ravalomanana Richard Ratsika toy izao. Efa mahita an'ilay mpikambana governement zany dia araka ny lazaina hoe misy fisafidianana hetitra atao tamin'ny zareo. Zany iny fa tamin'ny andro nay zany tsy de misy an'izany a nandeha ihany maika moa fa hoe tena misy critère be dia be no jerena dia zany iny fa ahavita zavatra kokoa ireo a membre gouvernement zay tonga teo inona moa no ahavita zavatra koa satria zareo efa nahita nataon'ny teoloha dia afaka manitsy zany hoe inona mety inona tsy mety faharo koa manana an'ilay traika efa nytenina teo izy a ary indrindra indrindra misy fepetra napetraka ny filohan'ny repoblika zany a hoe misy fianianana natao mihitsy tsy reno nolesoka teo misy zany a la resaka firaisakina zay avariana zay finoana zao na zay ohatra zao dia misy olona na zay politika ohatra zao dia misy olona zany namanao ny tsy mety ary a fantatsika fa misy nanao ny tsy mety a dia ohatrany arovana sy atotao any fotsiny rehefaveo ny filohan'ny rajoelona dia samy andray andraikitra ary tena andray andranandray andraikitra fa tsy hoaraka daholy a ny manerana ny Madagasikara ahoana moa ohatra ny arahana hoe zavatra ataona gouverneur any ambanivohitra any ahoana ny arahana ataona directeur any ambanivohitra ny président daholo ve nisy sahana an'izany fa raha ohatra ka hoe nisy critère tsara natao tamin'ireo le membre gouvernement reo a dia ainy no mandamina ahafahana manaraka zany a toromarika zay nomenyny filohan'ny repoblika ka zany mahatoky fa hitondra zavatra tsaratsara kokoa zany a ireo membre gouvernement reo. Fa lafombavara sosialy kosa ny rongatra ny fanafian-dalo mitondra fitaovam-piadiana meriveka atao amin'ny fokontany Antsahamarofoza kommuna Kadikely Lafy nanomboka ny faran'ny taona 2024 lasa teo fa tamin'ny faran'ny herinandro teo no nisy fanafiana mpandrara ateo an-tanàna ampolin'ireo dalo ny miara-manafika ny tanàna akoatra izay ny alatrombi saika hoe efa isan'andro sy ny fanolanana nataon'izy ireo mandritra ny fanafiana arahana toy izao ny resaka natao tamin'ireo apo na fanadidiny namana faly ajanina ny dalo azao mandeha mihitsy ny dalo kanefa le izy le fa lasa ho any dalo vao tonga ny fandriampahalemana ohatr'izay le izy zay Antsahamarofoza vao tamin'ny fakimaly zao ny tany nisy nanadalo le zay manamanam-bola aloha zao ny tena azony olona eo akaikinay aloha zao ny tena voatafika amin'ny roambe folo iny ny tena fandanany manafika anao izy le talohan'ny krismasy izy aloha tena navitana n'olana mihitsy ka sady efa nahazo vola kely tao an-trano mbola naolana ny vadin'le ranga zay aloha zao ny dalo teny aminay ny alatsomby moa mandeha foana eny efa tapabolana zay aloha ny alatsomby anakiroa le alatsomby tsy eninao zany fa tsy hoe ihina ny ataony le manafika no mitondra basy reny manambana anao izy ka polo izy ndray miaraka aitaina mihitsika ahoana tsy hitataina nyfatahorana anazy zany nyfatahorana anazy dia tsy maintsy mitaitay ianao. Fa iverenantsika kely kosa ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro oram-baratra fa tsy misy fandraisany amin'ny fandalovany ilay rivotoza Bilal any amin'ny ranomasimbe andehanana no nisy teto afovoantany omaly ho ny teo anivony sampana mpamatatry ny toetry ny andro maro mihitsy ireo faritra anazy rotsakorana betsaka omaly efa misy ihany koa ny oram-baratra avy any avaratra andrefana mikisaka tsy kelikely ka aray maso ny fivoarany amin'ny mety hitaran'izany aty amin'ny atitany indray amin'ny ti anio ity Andriamatoa lovandrainy Ratovarosoa teknisiana eo anivon'ny sampana mpamatatra ny toetry ny andro no miresaka amin'ny alalan'ny antso telefona ny azo ambara mahakasika an'izy
Orang barat zaman itu nuncang gitu, mereka itu akan review. Jadi nasi jenazah itu infat sama ruh. Kuncian ini tapan itu tim Rusian. Nisni orang barat zaman kurna itu amni atau sejuk itu amni fasa malam agam itu. Tamni tibuan kita kari batu zaman jadi. Repan kita kan yang selana nelayan orang barat zaman kurna itu dia nisni layar dia ni dan yang depan zaman orang barat. Afat kita sungguhlahin zaman kita kerja nanapin kurun zaitun atau tanari kerjain nato menyimpan sumari nas kuku zaitun kiri kiri tadi nato kuku makasihnya dari itu zaitun sinisi atau cewe lapsa tadi akan makasihnya rasa cina ni nembutun do deva anda simut mana ni nusrabas ya dari nusmuris. Ani tiada zaman dewa orang barat sudah tidak zaman tangga itu tanah. Fah sinisi atau tiada fifan dari sana pada namanya yang puja Bilal. Fah taruh Mariana yang netet fah wanita tiada zaman depan mata gas. Kiarinya mana kini nempati puen zaman melaki nempati Sofia demis ni atau tiada dewa. Orang barat saja, kita kan biar ni orang Mas Nayan kuat, biar ni ni takkan orang Mozambik ya, nanti kita tahu tim Nusrava, biar kuat Nusi Komor, dan itu tam ni Malaya, hari orang ni sari ni softoni fabrikat kezon sari juga ni sana pula naza, depa empakam ni ni murti raka barat saja, depa nanti rawnati zan orang barat saja ni tenetia saja. Kam tunda ruta korana besa kam ni murti raki ni, kita fitur dari anak anak tani anku saja. Malon saya demisin faktan deh, kanun kita kanu tak pura nam niriwa faktor riwa, kan faktor biasa. Mereka ni murti lekun faktor sofiain. Ida cikau yang ni jadi barang saya ni tiada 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 bola. Atau nanti ni jern ni meti ufitaran saya nawe kanun murti lekayanya izaya urang barat contoh bani barat cuma tak sekali saya. Fa vokatra izay fisin'ny orana naraikotrika teto Antananarivo omaly izay moa dia nisy fiantoana ireo vatampanova herinaratra TRC sy TR8 tao ambomanambolaka nahatonga tsy fampin'ny tanjaky ny herinaratra amin'ny ankapiainy ka antony nisin'ny fatapahanjiro tamin'ny toerana maromaro teto Antananarivo sy ny manodidina raha ny omaly iverina miandalana amin'nyloany ny famatsiana herinaratra rehefa miato izay rotsakorana izay araka ny fanambarana teo anivon'ny orinasa Jirama. Izay ihany koa no antsika mamarina ny fampalalam-baovao tamin'nyity maraina ity tsy evina aminao vetivety rireo nisongadina nandritra izany orambaratra fa tsy misy fiandraisany amin'ny fandalovana ilay rivotoza Pelala any amin'ny ranomasimbe indiana no misy teto avoatany hoe ny teo anivony sampana mpamantatry ny toetry ny andro izany fa anony fisin'ny rotsakorana ho maty eto Antananarivo dia nisy fiantoana ireo vatampanova herinaratra tetsy ambomanambola ka niteraka ny fikorotana ny famatsiana herinaratra teto Antananarivo sy ny manodidina ivelona amin'nyloany izany rehefa miato izay rotsakorana izay hoe ny teo anivony orinasa Jirama. Fa anao laharam-pahamehana amin'ny fisian'ny mangarara amin'ny fandraisana mpiasam-panjakana sy ny fijerena ny sosialy kosa sosialin'ireo mpiasa tsy miankina ny minisitry ny asa sy ny asam-panjakana vaovao irongatra kosa ny fanafian-dalana tapiadiana merivaika tao amin'ny volontany Antsahamanifoza nanomboka ny faran'ny taona ary mbola mitohy hatramin'izao izany nandravarava fahatany amin'ny Lucie La Reunion sy Maurice kosa ilay rivotoza Belala arany omaly maro ireo fotodrafitrasa simba satria natratratra any amin'ny 57 kilometatra isan'ora ny tafiodrivotra izay noentiny ity rivotoza Belala ity. Izay ny konaitsika mana ny fampalalam-baovao ankasitra ny anao tompo lasa tompo vavy nanaraka hatramin'ny farany fampalalam-baovao tamin'ny ity maraina ity. Isaona ihany koa namina teknisianna Tahira Mijatovy ny kirakira ny lafiny tekniky Ajadina Randria Misaina kosa no niaraka taminao tao anatin'ny fampalalam-baovao amin'ny valora namanako anao gazety mbola ho avy eto ihany hitatitra ny akondreo gazety izay nivoaka tamin'ny ety ambony ity sy ny tena kosa mametraka ny mandrapitafa vetivety tompoko lasy tompoko vavy.